Na ino moa zaho tamin'ny latsinainy hoe virtuel le sambo zany amin'ny latsinainy ho ihaza le sambo. Dia eo zany mpandoany madinika tena fanisahirany hoe eo tsika vo tena nijaly indray. Hiplace zany mpandoany madinika zany hidiran'ny le sambo. Eo zany tena nangolana amin'izao tsika miteny izao lafa hoe ho avy veritiran-droza. Tsy maintsy menimeny lava ny mpandoany madinika amin'io. Ndray tsondro lasa lomay lavitsy agny dia ny antety aty kofy miaby. Dia zay zany mampimenimeny anay amin'io. Ka eo zany ny mpandrono amin'io hoe dia isaisahirany ny fivelomany, ny azahoany ny tsondro. Tena sahirany satria ro zany laha raha miasa an-tandro avao andreo tsy raha manahy fa ro zany miasa an-tandro miasa any. Ka laha mba mijery zany fanjakana amin'io hoe mba tokony ferimeny zany amin'ny fiasahany izy matognaly tiky satria le fia matognaly izy zany mba misakafo mba mivelona aia zao hoe fa tsy hisy plasy ivelomanle fia zany amin'ny fotoa io fa lasa kofin-drozy moa le an-tandro kofin-drozy matognaly ino raha hohaniny dia sahala an'izay zao sahirana amin'izay eo zahay mpandrono madinika.